Isan'ny raharaha mahaliana ny sain'ny mpanaravoanikeo amin'izao fotoana izao ny mahakasika ny raharaha tangalamena Zakariasy. Niverina niakatra teny amin'ny fitsarana nosy indray arandroany ny tangalamena Zakariasy Patrick sy ireo mpanao gazety efatra amin'ny rahalahy taorian'ny fiainoan'ny fampanaovana azy ary dia nahiditra mponjavonjomaika ny lehilahy. Volaravavy no mitondra ny antsiprimbaovao eo amin'ny sarany Mamra Samoly. Nahiditra mponjavonjomaika ny tangalamena Zakariasy Patrika taorian'ny famotorana teo anivon'ny fampanoavana androany tetsy amin'ny fitsarana nosy. Raha nanontaniana ny heviny kasika ny fanapa-kevitry ny mpitsara mpisolo vavazy, Maître Willy Razavinjatovo, dia laza fa nanaitra azy ny fanapa-kevitra iny. Na dia izany aza hoy izy dia tsy misakana ny fijoroan'ny titandrazana ilazany tsy mety eto amin'ny firenena sy ny fandrobana ny arem-pirenena ny zava-misy toy ireny. Notondrany Maître Willy Razavinjatovo ny alohan'ny fiainoana ireo voapanga ao anatin'ny raharaha Zakariasy Patrika fa nisy ny tsy fanara penitra tamin'ny fikirakirana ny raharaha Zakariasy Patrika. Ny ministra milaza hoe atao tsara ny fitsarana maly zany tamin'ny Cour Suprema hoe mba anakaiky sy vahoaka sy mba hahafahany vahoaka hoe mahatoky ampatokisana ny vahoaka zavatra misy fitsarana zany zany ve mampatoky sa ahoana. Ny teny procureur général Cour Suprema mandrimatoa raharanary maly koa dia hoe nizy io a dia natao a ampiarina ny lalàna amin'ny rano sy ny hitsiny raha sitsiny ve zay zavatra io tsika hoe tsika ihany koa mieritreritra. Dia nisy fotoana koa ny procureur général coco d'appel tamin'ny instala misy kabara tao farany teo a dia teny izy hoe iza ay dia efa mampitandrina anareo mba nampahefana amin'ny gouvernement na any parlement nareo mpanao politika ireo a tsy baikibaiko anareo zay tsy mandray baiko aminareo a atsika mieritreritra misy ve mibaiko fa tsy misy baiko satria raha tonga tany ampizandarmo zay maly dia ho zay zay zandarmo hoe mialatsiny zay metra amin'ireo mpanao gazety sy monsieur Patrika fa hoe baiko ny azonay a dia atsika mieritreritra hoe aza hoay zany le hoe fanatanterahana le zavatra tsara ho an'ny vahoaka nyresan'ny ministra ny procureur général Cour Suprema sy procureur général Cour d'appel niatra marina ve lisy satsia. Nalefa nody kosa ny mpanao gazety roa Rokora Soanefy Zorakotseny tao roa ny fenoana azy. Tsy nohenoany mpitsara kosa ny mpanao gazety roa hafa dia Ifidy Robson ary Herifonjy Rajaonama.